Ho an'i Nosibe kosa indray sika amin'ity vaovao manaraka ity. Nanatosa fitsidihana tany Nosibe ny delegasiona notarihan'ny ministry ny asa tanana sy ny aitao ny fampidinika tamin'ireo mpanao asa tanana mikasika indrindra ny fanoharana ity sehatra ity sy taorian'ny krizy nolalovana no ny fisian'ny valinaretina COVID-19 sy ny fisokafan'ny sisitany indray. Anisan'ny noresahana tamin'izany ny sehatry ny findramam-bola, ny hetra ny fanofanana sy ny fiahiana ara-tsosialy. Ny andinindininy avy hatrany. Manomboka izao ny mpanao asa tanana eto Madagasikara dia afaka miindram-bola amin'ny banky amin'ny tany 700 hisitraka ny karatra mahampanao asa tanana azo kinapsa izay mety azahoana fisotrondronono sy volan-jaza ary vola raha misy loza ara-piasana. Impôt statistika no alohan'ireo mpanao asa tanana arisan'ny fanomezana fifanana amin'ny fenitrambony sy kalitao fa indrindra ny fiarovan'ireo asa vita malagasy. Nivotr'ireo nandritry ny fionan'ny ministry ny asa tanana sy ny aitao Sophie Ratsiraka tamin'ireo mpanao asa tanana tany Nosibe. Tsy mandehareviny ny tourisme fa tsy maintsy miaraka amin'ny artisanat ka izay no natonga anay tsy natao ambanin-javatra misy fa tsy maintsy natao anton'asa ny fandalovana eto Nosibe. Vao mainka moa zany nisokatra ny sisitany ary izay dia anisany nanentana ireo bateau de croisière ho avy ety amintsika ary nangataka moa zany hoe mba tsy Nosibe irery ihany no tsidihany Madagasikara mba samy mba nositraka an'izay ny mpanao asa tanana satria maromaro ny tourista hoentin'ireo mba ataoko hoe lalambarotra ho an'ny mpanao asa tanana. Anisan'ny lalambarotra nijerena an'ireto mpanao asa tanana ireto ankoatra ny fanaovana foara eto an-toerana dia misy ny salon izay ezahanay apetraka ny ivelany mba hahitan'ireo mpanao asa tanana lalambarotra. Isy rahateo koa ny concours mba hahafahan'ireo amin'ny sisin'ny tany rehetrarehetra mba mandefa ny asa tanana izay vitany. Tsy maintsy mijoro foana izahay raha mbola asa tanana no atao no jerena satria mampiroborobo ny ekonomia, mampiroborobo ny fiainan'ny faritra sy Madagasikara. Naneho fankasitrahana an'ireo ezaka nataon'ny ministeran'ny asa tanana sy ny aitao izay hoentiny indrindra mitsinjo ireo mpanao asa tanana ireo mpandraharaha eo amin'izany sehatra izany. Izay ravoravo satria mba nagnamia ministra teo mibaby amin'olo fo zay artisan tamindray mitoroka aty namaizany ministra zay faaly zay amin'ny président zay artisan eto fisianay ministra mitoko zay sisy raha bebenzy ravoravo zay satria misy voandalagna nandesiny ary baka tagny mitsipitsipiny taminay teo indrindra village artisanal zegny izy karakaraigny zegny tegna navelom-bolo raha nambaran'izay zegny hoe nagnambara izy mahazo mindram-bola zegny ny artisan amy banky baka io mahazo kinapisy koa zegny artisan mahazo formation isaka tatiky koa mandeha ivelany ny eto. Efa eo an-dalam-piresahana amin'ny OMAPI ny ministeran'ny asa tanana sy ny aitao mba hamoahana lalàna hiarovana ny asa tanana malagasy amin'ny alalan'ny didim-panjakana. Nisy ny fifampiresahana sy ny fitadiavana vahaolana maritra no resahany mivantana tamin'ireto mpanao asa tanana izay anisan'ny sedrany mafy tamin'ny fandalovan'ny aretina COVID-19.